Adiny roa sy fefany. Izay ny fotoana nomen'i Monsieur Mickaël omaly tamin'ny fandaharana manokana nifampitafatafany tamin'ny vahoaka malagasy. Adiny roa sy fefany. Dia nandinika tao anatin'ny adiny roa sy fefany io tsy nisy na dia iray segondra tena nilazany ny fototry ny olana tao Madagasikara. Inona ilay fototry ny olana izay efa dradradradraiko teto foana nandritra ny fotoana maharitra? Hoe ny karana no olana ao Madagasikara. Rehefa tsy any amin'ny fototry ny olana no ezahanareo vahana, n'inon'inona zavatra kabary teneninao ao dia tsy fandrebirebena ny sain'ny vahoaka fotsiny izany. Fa nandritry ny adiny roa sy fefany na ny mpanontany Ireo mpanao gazety na ireo atao hoe solontenam-bahoaka, tsy nisy, tsy nisy na dia iray aza mba nasahy nanatsikafona ny hoe inona marina ny toerana misy ny karana eto Madagasikara. Tsy haiko na hoe Tapina ny mason'ireo olona ireo na tsentsina ny sofiny, na nisy pression koa tao, efa na nisy consigne hoe aza miresaresaka an'izany karana izany fa manahirana be izany an! Fa dia nahagaga. Io sujet io nefany an, rehefa novoizina teto, izaho moa isan'ny nivoy an'io voalohany, dia nanomboka nipetraka tao an-tsain'ny Malagasy, nanomboka tonga saina ny Malagasy hoe tena izany tokoa kay moa ilay izy. Ny mpanao politika gasy no mifanenjika eto. Mifanapongo eto fa ny karana tsisy mikitika na ny ray ara. Efa nanomboka niresaka an'io ny mpanao politika ry Delina kely efa nanao famakafakana, ny mpanao gazety, ny an'ny radio antsiva efa nanao famakafakana, ny amin'ny mur amin'ny publication an'ny olona efa manomboka miseho, mahatakatra ny olona fa ny karana no ambadik'izao rehetra rehetra izao. Fa ilay fitondram-panjakana no miezaka manapina ny vavan'ny sofin'ny olona zany e, tsy heno, tsy heno an'le izy. De zay no mampalahelo am'zao fotoana izao. Tsy mety miova mihitsy le mpitondra malagasy zany fa na iza na iza eo an, de tsy mijery afa-tsy ny tombontsoany izy, n'inon'inona lazainy eo. Zao no teneniko an'i monsieur Mickaël, hajaiko tsara mihitsy ianao monsieur Mickaël. Tsy misy olona miakanjo fotsy rahalahy mandeha ao anaty lalana feno fotaka dia hoe ilay fotaka indray no nadio. Fa tsy maintsy ianao miakanjo fotsy no tratran'ny fotaka. Izay ny lojikan-javatra. Inona no tiako tenenina? Rehefa ianao mbola miara-miasa amin'ny franc maçon, rehefa ianao mbola ny karana no antenainao hanome vola anao, dia tsy hadio mandrakariva ianao, tsy hadio mandrakizay mihitsy ianao. Sarotra be io resaka io an! Izay no itenenako hoe mampitapy ilay fahefana, mahatonga ny olona tsy hi-raisonne intsony fa lasa mikorotana ny sainy, mahita tsirony amin'ilay fahefana, ilay voninahitra, hoe atahoran'ny olona, izaho no tompon'ny fahefana izao, izaho no andohandohalehan'ny olona. Dia mahatonga anao hiteny hoe raha mbola tian'ny vahoaka anie ny hanohizako dia manohy aho e! He! Raha vao ny olona no miteny an'izay an, dia efa mahamahiny nareo fa hanao raha izy izay. Izay ilay izy. Izay ny amin'iny. Nisy isan'ny nahataitra an'ahy nisy mopera tsy haiko avy any Fianarantsoa izy iny. Nasana natsikafona. Ny fambotriam-bahoaka ataon'ireto mpitondra fanjakana mena fahefana misandoka fahefana ireto, ny sénateur, ny député, ny haute cour constitutionnelle, ny haute cour de justice, millions millions d'ariary isam-bolana no raisin'ireo olona ireo. Mankarary ny sofinareo raha ho tanisaiko tsirairay avy eto, fa aleo tsy tanisaiko fa aleo samy mieritreritra fotsiny tsika. Fa tonga hatrany amin'ny 100 tapitrisa anie ny vola kirakirain'ny tsirairay avy amin'ireo. Nareo nefa tena le lazaina hoe nareo no mpampiasa azy, nareo nefa mitrongy vao homana. Mampalahelo. Raha ohatra haka ohatra iray aho hoe ny député tsirairay avy ah, raha député tsotra izy dia mandray 35 millions FMG. Dia ny indemnité raisiny a 53 millions FMG. Nefa ny ny mpampianatra, Ny mpampianatra dia zara raha mandray trois millions FMG isam-bolana. Ny mpampianatra eny amin'ny université mety mandray dix à quinze millions isam-bolana. Tsy ampahatelon'ny karamana député akory izany. Izany ny zava-misy, ny dokotera moa tsy lazaiko intsony. Izany no efa toe-tsaina napetraka tamin'izay fitondrana nifandimby teo. Za tsy milaza ny ny karaman'ny présidence sy ny ny ao amin'ny ministera ny gouvernement, tsy milaza an'izany satria ireo koa vao mainka loza raha ho tanisaina eto. Fa izao no lazaiko anareo vahoaka an, henoy zavatra noteneniny omaly. Nilaza izy fa tsika tsy afaka miala amin'ny mpamatsy vola hozy izy. Zay le teneniny an! Nefa teny an-kianja inona ny zavatra niseho? Tsy mila vazaha, tsy mila vazaha. Alao amin'ny maha malagasy amin'izay Madagasikara. Io zany zao mazava ny teniny, tsy afaka miala amin'ireo tsika hozy izy fa ireo no mpamatsy vola antsika. Izany hoe ireo zany no mampandohalika antsika. Ireo no tompon'ny fahefana eto amintsika. Nandritry ny firompolo taona i Madagasikara niankina tamin'ny mpamatsy vola, Banque mondiale e, FMI e, dia nankaiza daholo ireny vola ireny? Fa tsy ry zalahy mpitantana ihany ve no nigalabona tamin'ireny fa tsy fa ny Malagasy dia tsy nitaty akory na dia faikafaikana euro ara na faikafaikana dollar ara. Tsy izay ve no nisy teo? Fa izany no tianareo tohizina, izay no tianareo tohizina. Dia hoe aleo tsy ravana ny institution fa manjary voasazy tsika, efa voasazy tsika zao tompoko ô! Efa voasazy ary tsara ho antsika le voasazy raha ny tokony ho izy mba ahafahantsika manana ambo-po hoe tsy miantehatra amin'ireo fa nareo zany an dia mbola mitovy amin'le fomba fisainana hatramin'izay ihany, mbola milelaka amin'ny vazaha foana, dia zay le teneniko anao teo hoe tsy misy miakanjo fotsy zany ralahy. ka andeha amin'ny ranom-potaka dia le fotaka indray no nadio. Tsy misy fiaraha-miasa amin'ny franc maçon dia le franc maçon indray no miteny hoe amin'ny anaran'i Jesosy miala, tsy misy an'izany fa ianao no tsy maintsy manaraka ny zavatra ataony. Ianao izao manaiky ny fitantanan'ny frantsay, efa milelaka mandrakariva amin'ny frantsay ianao izao. Iza ny ampiasain'ny frantsay, ny karana, ny karana ny ampiasain'ny frantsay hampandohalika antsika, hanandevo antsika. dia ekenao, zany no misy amin'izao. Ka dia mitodika amintsika Malagasy aho, ady mafy io an! Ady mafy io, tsy mora io. Fa za tsy leo mihitsy mamoaka an'ity sujet ity. Foano ireo andrim-panjakana rehetra budgetivore, tsisy ilavana azy ireo. Famitaham-bahoaka fotsiny io. Dia miteny koa aho hoe. Alao hamafisina ny ady amin'ireo karana ireo mba mahay isika malagasy mba manao boycott, manao boycott ny fivarotan'ireo karana ireo. Raha misy fivarotana mifanatsahana amin'ireo ka tantanan'ny malagasy andana mirohotra any fa aza manaiky intsony andevozin'ireo. Toy izany koa ireo mpivarotra ao amin'ny secteur informel ao Antananarivo, mameno ny tanàna, izay maka entana any amin'ny karana mampalahelo a! Mivarotra faty antoka ireny olona ireny mba fa mihinan-kanina fotsiny. Fa kendain'ny karana avy aty ambony izy. Ny entana alaina any amin'ny karana tsy maintsy aloa ny vola, aloa ny trosa. Nefa ianao mivarotra mivarotra faty antoka mba hahafahana mihinan-kanina. Izany hoe tsy ho afaka amin'ny fanandevozan'ny karana mihitsy izany tsika. Ka raha mba misy, atomboka amin'izany ilay tolona, raha misy aminareo multi-milliardaire ao Madagasikara, aza apetraka fotsiny any amin'ny banky any ny volanareo ireharehanareo hoe manana nareo. Fa mba omeo omeo ireo mpivarotra ireo, omeo entana ireo hivarotany, hamaroa mba afahany mivelona fa aza avela handohalika lava amin'ny karana. Le secteur sady efa informel tsy mampidi-bola amin'ny fanjakana fa mbola manatavy ny karana fotsiny. Fa le olona amin'ny maha olona azy dia mizaka ny tsy eran'ny aina, mivarotra, mivarotra fatiantoka.